Faly miarahaba antsika rehetrarehetra indray amin'ny fotoana izay nifanomezana androany. Ampatsiahivina kely fa ny zavatra ho resahantsika dia ny fitakiana tsy an-kijanona ataon'ny fanjakana malagasy ny hanakalozana ny tenako Fanirisoa Ernaivo sy Marco amin'ny gadra politika any Madagasikara Paul Rafanoharana. Ary dia tsy mitsahatra moa zareo mandefa olona aty, nandefa ny minisitry ny fitsarana, nandefa ny minisitry ny aménagement du territoire izay maire vazaha teo aloha tsy nahomby, nandefa an'ireto mpiasa ao amin'ny présidence, directeur de communication, porte-parole ny présidence sy ny directeur des affaires judiciaires sa juridique ao amin'ny présidence. Tiako tenenina aminareo dia izao, ireo olona ireo dia te hitsangatsangana fotsiny. Ireo olona ireo dia te handrebireby an'ilay fitondrana fotsiny fa zavatra efa hita fa voué à l'échec les démarches. Satria nahoana? Voalohany aloha izahay aty dia olona libre, libre, olona manana ny zo civil, droit civil et politique rehetrarehetra ohatry ny olona nationaux aty. Izahay tsy gadran'ady hoe prisonnier de guerre ohatry ny hoe any Syrie na ohatry ny hoe any aiza misy la guerre any Ukraine. Tsy prisonnier de guerre re izahay. Ary izahay koa dia tsy condamné amina délit na crime aty amin'ny firenena frantsay. Izay izany dia madio ny casier-nay, madio ny fitondran-tenanay, madio ny fiainanay. Tsy misy n'inona izany azon'ny firenena frantsay ho reprochena anay, na ny tenako izany na i Marco. Fa any Madagasikara, niezaka nitory, niezaka ni-dénoncer anay hoe nanao apologie du terroriste, nanao terroriste, nanao an'izao, nanao an'izao, nampitahotra ny Andry Rajoelina. Taona ahoana moa izy raha matahotra? Izy ny efa be raha atao enjehan'ny eritreritra ka na vao miteny ianao na mikohaka ny lalitra manidina ara dia efa mampitahotra anazy. Donc tsy mi-dépendre anay ny fatahoran'ny Rajoelina fa ny sainy tsy milama mahatonga azy matahotra. Ok, izay hazava. Tsy milama ny sainy satria tsy manana nationalité izy nefa mbola nirotsaka ho président ny Madagasikara, lalàna nefa mbola tsy niova. Izay dia mbola hitrikitrihana hoe rehefa mbola tsy manana nationalité malagasy ianao tsy mahazo milatsaka président de la République. Rehefa miova kosa ny lalàna, mahazo milatsaka daholo na gasy na vazaha na karana na sinoa na arabo, dia afaka milatsaka daholo ny gasy, karana, sinoa sy ny arabo. Fa pour l'instant aloha dia ny malagasy ihany izay mbola tsy nanary ny zony mahagasy anazy no mahazo milatsaka. Rehefa tianao hiova izay dia ovay ny lalàna. Point. Faharoa manaraka an'izany, efa hitany fa n'inon'inona fitoriana nataony teo, ininona fitoriana nataony teo dia tsy nahomby izany, lazaina zahay fa terroriste. Tadidio tsara fa manao dénonciation abusive na terroriste zany dia voafehan'ny lalàna aty Frantsa aty. Tsy ho vita mora zany iny dénonciation natao anay ho terroriste iny. Ka dia miala tsiny fa fantatra hoe iza nanao an'ilay dénonciation abusive, dia miomana ianao fa na any Madagasikara ianao, izay didim-pitsarana azonay aty dia ho ampiharinay any Madagasikara. Amin'ny fotoana mahamety an'izany. Tsy voatery eo no eo, amin'ny fotoana mahamety an'izany. Fa dia efa miomana fotsiny. Ianao mpitsara izay nanao ny dénonciation, tononiko eto mihitsy ny procureur de la République tao a Madagasikara, Marie-Annick. Ianao no nanao ny dénonciation abusive iny, tsy saina maivan-doha satria matahotra ny place-nao dia manao dénonciation abusive. Zao, renvoyé de fin de la poursuite ny olona izay ni-dénoncer-nao, ny dikan'izay tsy mitombina sady tsy azo raisina ny fitoriana anay ho ilazaina fa nanao apologie du terrorisme na acte terroriste. Dikan'izay dia miomana amin'ny valy valikobay. Tsisy resaka fa ny lalàna nampiarina, samy mahay ny lalàna ampiarina io ary samy mahalala ny lalàna miaro azy koa io. So de hoe nareo ihany no mahay mitory, zay koa mahay miaro ny tenanay, zay koa mahay mitory anareo any amin'izay tokony hitorianay azy. Fa zay rehefa mitory de ny anay mahomby, ny anareo rehefa mitory bala blanc satria tsy mahay mampihatra ny lalàna any amin'ny tsy mivonto ny manaintaina. Maninona raha zavatra hafa ny atao raha mahavoa, saingy tsy mahavoa, hoenina fotsiny. Faharoa, Rajoelina koa dia nilaza fa izahay hono nanao menace de mort ho azy. Le menace de mort amin'io a, le filazana hoe na basy na tafondro dia tsy hampihemotra anay a, fa ianao Rajoelina dia tsy maintsy miala eo. Tsika Malagasy ve dia tsy mahalala an'izany terme zany hoe zany ve dia menace de mort? Menace izany ianao indray dia tsy maintsy asorinay teo amin'io fitondranao io satria ianao tsy légitime. Menace izany hoe ianao indray dia tsy tafapetraka amin'ny toerana maha illégitime anao io, fa tsy menace de mort. Tsy voatery ho faty ianao miala eo. Fa ianao kosa amin'ny maha usurpateur anao, amin'ny maha mpangala-bato anao, amin'ny maha mpanodikodina ny harem-pirenena, amin'ny maha mpivarotra mpitsanganana ny Madagasikara anao a, dia ianao dia mbola hivaly, mbola hibaby ny valin-kasanao. Zay koa aloha dia promesse omena anao ihany koa izahay, izay lazaiko izay. Fa ny hoe na basy na tafondro a, tsisy teny mihitsy ny hoe zany filazana an'izany hoe na basy na tafondro zany any Madagasikara dika zay dia hoe hotifirinay amin'ny basy na hotifirinay amin'ny tafondro ianao. Tsisy an'izany. Ny olona rehetra ataontsika misaina mahalala an'izany fa tsy menace zany fa fomba fitenena hoe na ino kidona, na ino kihatra, na inona mitranga dia izahay tsy hemotra amin'ny zavatra ataonay. Zay ilay izy. Dia izany no nitoriany Andry Rajoelina anay hoe nanao menace de mort anazy hony. Niala maina ihany koa sahala amin'ny nandevina alika. Satria tsy mitombina ilay izy, tsy menace izany. Tsy menace izany fa fampitandremana. Ary ny fampitandremana dia tsy voararan'ny lalàna aty Frantsa. Na dia mampatahotra anao ara, mihorohoro ianao, tsy matory ianao satria nampitandremin'ny olona tia tanindrazana. Mais bien sûr, ianao hoe ao amin'ny tanindrazan'olona mihetraketraka, tsy tanindrazanao intsony ange Madagasikara e. Tanindrazanay Madagasikara, izay mbola gasy, izay mbola tsy nanana nationalité vazaha. Pour l'instant dia tanindrazanay no ataonao en otage, ka izay tsy manaiky an'izany ary izay dia tsy maintsy mampitandrina anao isan'andro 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 que Dieu fait dia ampitandreminay ianao hoe niala teo amin'io firenenay io izay amidinao ambongadiny, na zavatra efa tsy azo amidy mbola amidinao ihany. Efa amidy daholo ny robinet amin'ny anaovanay anazy aty, ataonay izay hampidiny robinet satria angalarinareo fotsiny vola. Dia ny tany rehetra ao Madagasikara indray ny amidinao, ny olona no amidinao, ny harem-pirenena rehetra ambany tany amidinao. Dia normal raha ohatra izay ka mampitandrina anao, ary izay dia tena mbola mampitandrina anao izay Rajoelina. Mampitandrina anao izay Rajoelina fa ianao indray dia tsy apetraka eo satria ianao illégitime. Faharoa manaraka an'izany, milaza ry zareo fa efa vita ny accord judiciaire d'extradition. Ay, inona ilay atao an'izany aloha? Ampianarina kely ry zareo fa tsy mahay mihitsy. Reraka fotsiny. Ny atao hoe convention, accord judiciaire dia convention iarahana firenena anankiroa manatanteraka. Misy point maromaro ao anatin'izany. Voalohany, ny extradition, ny coopération judiciaire. Ny atao extradition dia hoe misy olona migadra any amin'ilay toerana anankiray dia alefa any amin'ny firenena izay niaviany. Voalohany aloha izahay aty tsy migadra, donc tsy extradition izay. Raha misy izany dia expulsion. Fa izahay nefa tsy afaka expulsena satria malahelo amin'ny milaza aminao fa manana statut de réfugié, dikan'izany hoe protection internationale. Manana obligation la Frantsa hiaro ny tenako, n'inon'inona teneniko eo, indrindra indrindra raha izao expression politique ataoko izao. Ny atao expression politique dia ny filazako fa tsy mitombina ary tsy azo raisina ny légitimité an-dRajoelina mitondra ny Madagasikara. Izany zavatra izany nandeha aiza n'aiza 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 amin'ny firenena rehetra izay nanao sonia ny Convention de Genève mikasika ny statut de réfugié dia azo atao. Ho an'izay manontany tena, ianareo ve izany en tant que réfugié dia tsy maintsy mbola dia mahazo miteny, mahazo miresaka politika, mahazo mamelively ny firenenareo? Valiny: eny tompoko, eny tompoko, mbola mahazo, satria any Madagasikara izahay raha miteny an'izany dia sady voasambotra no mety ho vonoina, mety ho torturena, fa izay mahatonga anay hoe aty Frantsa izahay no miteny an'ilay izy, aty izahay no manao ny expression an'izay zavatra hoe aty izahay no miteny izay tianay tenenina, dia arovan'ny Convention internationale na ny atao hoe Convention de Genève momba ny réfugié. Faharoa, ny verina amin'ny extradition, na dia misy ara ny accord de coopération judiciaire entre ny la Frantsa sy Madagasikara, dia mikasika ny infraction de droit commun fotsiny ihany izany. Ny atao hoe infraction de droit commun dia ny vol, escroquerie, viol, meurtre, le zavatra rehetrarehetra tsy atao hoe infraction politique. Raha vao misy resaka eo hoe atteinte à la sûreté de l'État, incitation à la haine contre l'État, nananana contre l'État, dia infraction politique ny anaran'izay. Tsara mampafantatra anareo fa izany Madagasikara dia nenjehana pour infraction politique. Ho an'ry Papi Jeannot sy ry zareo compte fake le tsy mahalala ny histoire moa zany dia ampahafantariko an'zareo hoe effectivement tsy hoe akory izahay miala tao Madagasikara satria te hitsangatsangana ty andafy. Tsy tompoko, tsy hoe te hitsangatsangana izay dia nandeha, fa satria nampisamboriny Ntsay Christian sy Lalatiana Rakotondrazafy ary Dina Andriamaholy. Ireo ny olona nampisambotra anay tamin'izany satria hoe manakorotana ny fahalanian-dRajoelina tamin'ny 2018 ny fitarihanay olona teo amin'ny 13 mai, ka nampisamboriny izahako satria Ravalomanana efa nanaiky, za mbola tsy nanaiky. Ary faharoa, lazainy fa hoe nanao atteinte à la sûreté de l'État et incitation à la révolte. Ny atao hoe incitation à la révolte, raha ohatra ka ny firenena ny resahana, dia incitation à la révolution, acte patriotique zany, acte nationaliste zany, acte politique zany, fa tsy infraction de droit commun. Dikan'izay, raha mbola incitation à la révolte sy atteinte à la sûreté de l'État no andeha hitoriananay sy anasaziananay, na mbola hisy 1000 papier eo arany, na mbola hisy 10 000 condamnation ataon'ny Madagasikara ho anay, dia zéro ny anaran'izany aty Frantsa, tsy manan-kery, tsy azo raisina, tsy mitombona ary tsy tafiditra ao anatiny accord d'extradition. Dikan'izay dia izao: en matière d'infraction politique, le code de procédure pénale français interdit l'extradition, point à la ligne. En matière d'infraction politique, le code de procédure pénale français interdit l'extradition, de même que la Convention européenne d'extradition. Mazava ve zay? Raha mbola tsy mazava dia mbola ataoko amin'ny teny gasy. Amin'ny mikasika ny heloka ara-politika dia voalaza ny code de procédure pénale na ny fehezan-dalàna mifehy ny pitsopitsony araka ara-keloka izay no atao code de procédure pénale, dia raràny lalàna frantsay ny extradition. Toraka izany koa raràny lalàna eoropeana ny extradition. Ka nininona ataony lahy dia resy elahy, nininona ataonao dia tsy tafody any Madagasikara izahay raha mbola accord d'extradition no angatahanao, fa izahay dia hody any Madagasikara miaraka amin'ny angady sy ny arina analanareo teo rehefa izahay te hody. Mazava angamba izay. Rehefa ny sitraponay mihitsy ny te handeha ho any, hiantso ny Malagasy izahay hoe tongava daholo isika hiara-hanala an'ireo fanetriben'ny firenena ireo, tsenao ery ananiny izahay fa izay efa eo miaraka amin'ny angady sy ny harona, dia mody izahay ary dia tandremo sao tsy mahita ny lalan-kivoahana ao Madagasikara satria efa hosamborinay ianareo ary hapetraka any Nosy Lava. Any amin'izany tsisy an'izany hoe extradition ary tsy afaka hangataka ihany koa la Frantsa hoe ataty Rajoelina fa zana za ino ty fa nationaliste nationaux frantsay. Ben non. En matière d'infraction politique, le code pénal, code de procédure pénale français interdit l'extradition. Point barre. Mazava? Mazava izay. Rehefa tsy mazava izay dia andeha mianatra. Andeha aloha verina mianatra satria tsy mahay nininona. Ngamba niditra tao amin'io fitsarana io nanao kolikoly dia tsy mahalala an'izany minimum izany ry Hasina Andriamampandry. Vendrana be anarany fotsiny DEJ. Izany Hasina Andriamampandry izany dia mpitsara ao amin'io DEJ io. Iny nalefako aminareo iny. Ny dadany mpitsara, ny anadahiny mpitsara, izy mpitsara. Nefany zéro manatody ny fahaizana. Tsy aleo ve mba miteny hoe zao re izy président tena tsisy nininona azontsika atao fa dia pour l'instant aloha dia miafy eto tsika, dia tapenina fotsiny sofina sy ny maso manoloana ny zavatra tenenin'io madama io, parce que ridicule tsika raha andeha hanao procédure ohatran'izany nefany ho lavina. Fa sinon aleo izay rangahy hitsangatsangana hanao solde fotsiny aleo izay hitsangatsangana hanao solde fotsiny fa azonay io. Tsy ho azonareo ramatoa kely ho any Lova indray. Andana aloha taovy izay tongavan'ilay minibus nampanantenana vao mieritreritra ny andeha hakana aty sao dia tsy tafaverina Madagasikara eo intsony. Mba eritrereto indray mandeha ange ny fanampanantenana nataonao hoe amin'ny faran'ny taona izao, efa ho 2 taona, efa hiditra 3 taona indray, efa ho tapitra ny deuxième mandat an'ilay usurpateur io, mbola tsy tonga ihany ilay minibus. Ka aza mieritreritra andeha hikitikitika anaty mihitsy fa za tsy zaka an-tsenanareo, aoka zava ny resaka. Tsy zaka anareo aho ary tsy ho zakanareo mihitsy, ary tsy ho zakanareo mihitsy koa ny fahatezerako. Mazava? Mazava izay. Aiza daholo ry compte fake? Ilaiko mihitsy ry compte fake hijery an'ity vidéo ity dia tatitra an'izao any. Tsy zakanareo aho ary tsy ho zakanareo mandrakizay mihitsiny. Ary tsy ho tafodinareo any Madagasikara raha tsy amin'ny sitrapoko. Rehefa za no te handeha hody any dia mody aho. Pour l'instant mbola te hijanona eto aho ary tena mbola hanirikiry anareo eto aho. Izay ny androm-piainako mandra-pahatonga saina ny Malagasy rehetra hitsangana hijoro, tsy hanaiky intsony famarotanareo am-pitsanganana ny firenena io. Firenenay satria anay io. Firenenay satria anareo fa tsy mivaky lohan'io. Ataonareo ohatry ny fako ny firenenay. Ela atao amin'izay. Verina kely ho antsika aty amin'ity misy hafatra ataoko ho an'ny Malagasy rehetra eran-tany, ho an'ny Malagasy rehetra aty amin'ny diaspora. Mba manano itsika ambo-po, mba manano itsika fahatongavan-tsaina, manano itsika fitiavan-tanindrazana. Vava nge izany nataon'ny Lalatiana sy jeneraly izy ity Ravalomanana bombina izany antsika e. Izao no teneniny hoe vava fotsiny nen'ireo diaspora any ivelany any amin'ny 12 000, 15 000 kilomètres fa tsy hita akory izay apoaka. Tena hoe mametraka antsika au défi mihitsy izany hoe tsika hono izany tsisy apoaka. Za zany teny aminareo izao, isika na eto Frantsa 150 000 anisantsika ny majeur eto Frantsa, ankoatry ny hafa izay mbola tsy fantatro. Ny any Belgique, ny any Europe ray manontolo, ny any États-Unis, ny any Afrika, ny any Azia. Asehontsika an'ireo olona ao Madagasikara eo ohatry ny ahoana izany diaspora izany, ohatry ny ahoana izany diaspora tia tanindrazana izany. Manomboka izao tsika dia iray hina ary isy ny antso aminareo any amin'ny firenena tsirairay misy anareo any, iraisantsika hina ametrahantsika ny paikady ahafahantsika mitondra ny anjara birikintsika tsirairay avy manoloana an'izany mise au défi ataondry Lalatiana izany. Ary tadidio. Fa tsy misy maresy vahoaka, ary tsikareo koa vahoaka, diaspora zany vahoaka. Dikan'izay miandry anareo, fa ny anjara birikinareo tsirairay avy no hoentintsika anaporofona amin'ny jeneraly bombina io hoe ohatran'izao ny atao hoe diaspora. Ampisehoantsika an'izany Lalatiana zany hoe io ianao milaza hoe tsy vitan'ny vava ty, hitanao tsara fa vitan'ny vava le izy. Hitanao tsara le izy hoe io fa vitan'ny vava le izy. Zay ara, fa dia misaotra antsika rehetrarehetra izay nanaraka, misaotra ny compte mpanjakana koa nanaraka, ary mino aho fa niditra tsara anatin'ny lokelinareo izay zavatra nyteneniko teo. Zay ara, fa dia mandra-pihaona indray dia ho avy tsy hoe ela isika rehetra, ary rehefa hody izahay dia tadidio tsara, mivavaha ianareo amin'ny fitondrana, na tsy ho hitanay eo na andady fa dia ho hitanareo ny azo anareo. Zay dia teneniko, tsy eo avelanay vita moramora ny fanampotenareo ny firenenay, promesse zany.